Aa, eto indray zany tsika hiran'i Jimi Hendrix iny. Zany hoe zao e, miverina kely am'le resaka hoe anona teo aho hoe resaka ny frantsay zany hoe tsisy apoaka rehefa any ivelany any, nefa ny any amintsika ihany izy no tena mandodondodona ny gasy hoe mitenena teny frantsay sy ny karazany, ataony daholo zay tena lasa ohatran'ny io zavatra io manko the more, I'm saying the more we speak French, the more we get in a trap, because that means that the French people can understand us perfectly, our feelings, our mentality, our culture and our thoughts. Ny lazaiko amin'izany hoe raha ohatry tsika ka tena miteny frantsay foana n'aiza n'aiza, misy za tsy miteny hoe ratsy ny mahay miteny frantsay, fa zany hoe misy ny ampiasaina azy, ampiasaio izy amin'ny zavatra tokony ampiasaina azy fa tsy hoe entina mirehareha eny an-dalana sy ny karazany ohatran'ny sipa kely anontaniana hoe ianao ve mahay miteny gasy, quel fruisme, de hoe oviana efa oviana ianao no taty ampita, 3 ans, zavatra ohatran'izany mampalahelo an, tsy mety zany zavatra zany. Ka ny haiko lazaiko teo hoe amin'ny ohatra amin'ny colonisation zany an, de globalement io zavatra io ohatran'ny hoe misy gasy miteny amiko hoe tamin'ny andron'ny colonisation zany tokony zavatra positif. Zao no lazaiko anareo, rehefa hoe colonie ny tanindrazana de ny tsy manana indrindra mahazo vary ray vilia isan'andro, ny manana indrindra mandeha 4x4 isan'andro, fa rehefa tsisy alaina intsony eo amin'ny tanin'ny tena, rehefa tsisy alain-jareo mpanjanaka intsony eo amin'ny tanin'ny tena, de samy tsy manana ary mihinana daholo ny ray manontolo. Zay zany ny zavatra tsy maintsy tsy azo adinontsika isan'andro. Afaka mametraka fanontaniana ve? Eny ary. Ary nareo zany nga ohatran'ny mikotrana sa ahoana, jereo ty amin'ity tananareo ty zany? Hay, hitanareo nga, zany hoe zao, za mikotrana amin'ny zavatra rehetra zany e, zany hoe ny tena kotrana tena ataoko zany ohatran'ny hoe fanovana ny fiainana mba ho tsara sy eo amin'ny fifankatiavan'ny olon-drehetra, indrindra fa tsika malagasy. Misy olona efatra zany zay no azo atao hoe sendra tafaraka atao anatin'ny fiainana. Ny anankiray zany Jimi Hendrix, de ny anankiray zany Bruce Lee, de président Ravalomanana, de zaho sagittaire daholo zahay efatra mianaka. Zany hoe mpanova tany sy ity tanindrazana. Angambany ho tapaka indray angamba ity zavatra ity fa de. Miala tsiny aminareo.